3X, Manul Genau, Nivovo. Falmera batika ne tokatrany indray amin'ny ity ariva ity ary manasantsika anaraka ny vavahotra amin'ny farany. Manoloana ny vidina entana ilaina andavanandro izay napikakaika ny vahoaka dia nanolotra vaholana ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny fanafarana vary tsinjo avy any Inde amin'ny taonany. Noho izany dia tsy ohatra ny 2,000 ariary ny vidin'ny kilaon'ny vary ny eto andrenivohitra manomboka izao. Andeha ho arahantsika ny fanampanazavana. Tsy maintsy ampiarina ny vidiny ara-drariny, tsy mihoatra ny 2,000 ariary ny kilaon'ny vary tsinjo eto andrenivohitra ary 8,700 ariary kosa izany any Toamasina. Efa tonga eto Madagasikara ny vary tsinjo milanja 5,600 tonna nafarany fitondram-panjakana avy any Inde izay azo jifaina manomboka amin'ny herinandro ity. Anisany nanafatra ny vary sy nanaparitaka izany eny amin'ny tsena ny SPM. Fantatsika zany zay hoe izay ny prix de référence raha vary nafarana tsara kalitao no afarana. Izany hoe io zany no afahana ny fitondram-panjakana koa mijery hoe rehefa misy ny mpisehatra satria tsy SPM rery ihany misehatra ara-bary sy manafatra vary eto Madagasikara dia tokotokony fantatsika zany zao hoe io ny vidiny ara-drariny dia araka ny tenenin'ny andriamatoa ministra reny hoe hojerena zany. Ny mpandraraha zany dia rariny dia rariny, ny mpandraraha rehetra misehatra amin'ny vary mahazo tombony. Fa izay le hoe gagnon-gagnon, tsindrovina koa ny vahoaka ny mpanjifa zany. Hitanareo fa ny antsika teto ny mpiaro zo mpanjifa dia mijery hoe ahoana ny kalitao. Ny raha mahita vary tsara kalitao io ka hivoaka eny an-tsena izy io ny lavibiana laka misy ihany satria mbola manaraka ny ara-dalàna moantsika ka efa nalefanay tany Antananarivo tamin'ny asabotsy teo anaovana an'le analizy, misy analizy contrôle sanitaire sy analizy hoe misy radioactif ve le vary dia rehefa mivary zay vao mahazo autorisation misy sur le marché zany SPM ka any eritreretinay any amin'ny lavibe any no azo zay autorisation zay zany. Dia ny abatserana rehetrarehetra moa efa naloha efa voaloha daholy araka ny ohatra mpandraha rehetrarehetra ka hivoaka amin'ny larobe zany io dia hisitrahany vahoaka eny an-tsena amin'ny vidiny ara-drariny. Mankasitraka ny fahatongavan'izao vary mora izao ireo mpiarony zon'ny mpanjifa ho Toamasina voalohany. Voalaza fa mahafa-po izany vary izany na eo amin'ny kalitao na eo amin'ny vidiny. Zany tonga taty zahay nijery tety fotony ny kalitao an'ilay vary izay hitanay fa tsara. Masonay zany nahita tety fotony tety tsara ny kalitaon'ny vary ary azo jifaina tsara. Makasika ny eo amin'ny vidiny moa dia tena mbola mamerina ny fankasitrahana avy amin'ny fitondram-panjakana ihany satria rehefa tena niaino zahay teo amin'ny fanambarany an'izay vidiny izay vary izay dia azo lazaina ihany koa fa tena mirary ara-drary ny vidiny satria raha ho an'ny Toamasina manokana dia 8,700 ariary ny kilao izay hita zany fa zaka ihany zany azo lazaina hoe mitamin'ny vidiny niainantsika teo aloha dia azontsika lazaina hoe nisy ezaka ngeza be satria io moa zany araka ny ambety teninay ombieny rehefa mahazo hainao manjery sala amin'izao dia mpanjifa avokoa ny tsirairay avy ka tsy misy an'izany hoe hivarotra sy anao fandrarana amin'ny zavatra fatiantoka zany. Ho avy tsy ho ela ny andehan'ny manaraka amin'ny vary tsinjo izay milanja 5,500 tonna.